Relou ateny bovao. Ho avy tamin'ny tsika to ato ny mpanolotsaina manokana sekretera jeneraly ny firenena mikambana Abdoulaye Badili ijery akaiky ny toetra ratsy ny mety hamahana ny olana no antondriana eto ny firenena mikambana izay nanao fanambarana famanoana Madagasikara amin'ny fikarakarana fifidianana madio mangarahara areken'ny rehetra. Mijoro ary manohy ny asany hatrany ny eo anivon'ny governemanta premier ministra maranto Jean de Dieu Jeanne Vahiny atao amin'ny fandaharana talan-kevitra teto amin'ny abisiny alakamisy teo mijery ny mahasoany malagasy iray manontolo ihany koa ny fitondrana ao anatin'izany na io amin'ireo lalam-pifidianana na ihany koa amin'ny fitondrana fampandrosoana eto amin'ny firenena arainao atao anatin'ny fampalalam-baovao ny famintinana izany. Vehivavy iray avy ao Mahajanga no nahatratrarana sokatra miisa 3 sy 5 ny alakamisy 26 avril teo. Mpiandry ilay trano nitehirizana ireo sokatra ireo io vehivavy iray voasambotra io efa voasambotra ny maraina teo kosa ilay tena tompony entana asokatra rovana ireo sokatra ireo. Nankalaza sy ny fety tamin'ny fahavitan'ny fionana tany Korea Atsimo omaly ireo koreana tavaratra tamin'ity androany ity. Maro ireo gazety sy haino manjery no nanasongadina ity fionana manantantara ity tany an-toerana. Maro ihany koa ireo firenena no niarahaba sy nankasitraka ny fihetsika ireto filoha ireto. Mbola andrasana kosa ny vokatra azo mandritra ny fionan'ny filoha koreana tavaratra Kim Jong-un sy ny filoha amerikana Donald Trump. Ny tena ankoatrany miaraka aminao mizaho alay zaho ato anatin'ny fampalalam-baovao manatitra ny azaba tompoko ary manasanao hanaraka izany hatramin'ny farany. Namoaka fanambarana ny teo anivon'ny fiainana mikambana manoloana ny toetra raha politika eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny antsony mpanao politika rehetra izy ireo tao anatin'izany mba samy andray ny andraikiny tandrify azy avy mba hitazonana ny fitoniana sy ny fandriampahalemana eto amin'ny firenena. Nanamafy ihany koa ny solotenan'ny fiainana mikambana eto Madagasikara fa ny fifidianana madio mangarahara araikeny rehetra ihany no lalana fanavoaka amin'izao toetra raha izao. Azorako tondrina sy Andry Raharamanana. Miombona alahelo tamin'ireo fianakaviana namonina ny vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny solombavam-bahoaka mpanohitra niaraka tamin'ireo mpombazy ny teo anivon'ny firenena mikambana tamin'ny alalan'ny solotenany eto amintsika. Nirary fahasalamana ho an'ireo naratra vokatr'izany fifandonana izany ihany koa izy ireo. Nitodika manokana amin'ireo mpitarika politika rehetra eto Madagasikara ihany koa ity fanambaran'ny firenena mikambana ity. Tokony samy miandray ny andraiky ny tsirairay hoy izy ireo hitandro hatranyny filaminana sy ny fandriampahalemana ary ny fanajana ny zon'olombelona eto amin'nyity firenena ity. Na inona na inona antony sy ny tsy fitovikevitra eo amin'ny resaka politika tsy tokony ho tonga any amin'ny famoizana hain'olona velively izany na ihany koa ampitondra takaitra amin'ny fiainam-bahoaka. Vao avy nivoaka krizy politika tsy ely Madagasikara, tokony ho tazonina avokoa ireo firosoana rehetra azo tao anatin'ny efa taona stapany faran'izay, dia ny famerenana ny tanytandalàna sy ny fanjakana tsara tantana, ary tokony samy azo tombontsoa amin'izany avokoa ny vahoaka malagasy rehetra. Miantso ny mpisehatra rehetra eo amin'ny tontolo politika araka izany ny eo anivon'ny firenena mikambana mba hanome vahana ny fifampiresahana mba hitadiavam-bahaolana amin'izao fifanolanana izao. Efa vonona ny anoana amin'izany lalana izany ny eo anivon'ny firenena mikambana sy ny mpiara-mombonantoka ara-teknika rehetra. Mandray anjara feno amin'ny fanampinan'i Madagasikara anomana ny fifidianana amin'ity taona 2008 arivo ity ny firenena mikambana miampy ireo mpiara-miasa rehetra. Asaina iarahiasa araka izany ireo mpandray anjara rehetra amin'izay fifidianana izay sy ny mpanao politika rehetra ao anatin'ny fifanajana sy ny fahamatorana ara-politika mba hisian'ny fitoniana eto amin'ny firenena ary anomezana antoka amin'ny fisian'ny fifidianana malalaka madio sy mangarahara areken'ny rehetra mba ho tombontsoan'ny vahoaka malagasy. Atreto mitohy ny fanampian'ny firenena mikambana amin'ny Madagasikara ho amin'ny fametrahana izay demokrasia izay. Manentana ny vahoaka malagasy ihany koa anefa izy ireo amin'izay fanajanany demokrasia, ny fanajanany zon'olombelona ary ny fandalana ny fihavanana izay mba hitandrona ny fandriampahalemana ary anohanana hatrany ny fampandrosoanan'ny firenena. Marina moa fa andefa hiraka eto amintsika ny firenena mikambana ijery akaiky ny toetra raha i Abdoulaye Badili no avy eto Madagasikara araka ny iraka nomen'ny sekretera jeneraly firenena mikambana azy Andriamatoa Antonio Guterres taorian ny fifampiresahan'ny filoham-pirenena malagasy sy ity sekretera jeneraly ny firenena mikambana ity omaly.
Fatoni mazatra tsika rehefa sabotsy toy izao dia fitina aminao ato anaty fampalambavao ny fandaharana talan-kevitra tamin'ny alakamisy farany teo ny ministry ny asam-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy maranty Jean de Dieu no vahiny enikajy arakoto manatsoa tamin'izany ny raharaham-pirenena indrindra ireo momba ny lalàm-pifidianana mampisy dizadisa amin'izao fotoana izao no votoatiny ady hevitra tamin'izany nitondra ary nanohana ny heviny manoloana ireo lalàm-pifidianana ireo ity ministra ity atao anatin'izany handeha raha tsika ny famitinana izay ny adihevitra sy ny zava-mitranga eto amin'ny firenena avy hatrany no nitondran'ny ministra maharantsy Jean de Dieu fanazavana tao anatin'ny fandarana talan-kevitra. Mbola manohy ny asany araka ny tokony ho izy ny eo anivon'ny governemanta ho izy ary tsy maintsy manao izay asany izay na dia misy aza ny tsao ininy sasany ahely fa hoe misaratsara ka ny mpikambana ao anatin'ny governemanta. Alohan'ny tenenako dia miondrika eo anatrehany reny pretendazana zay lavo ireny ary mankahery mampionina ny fianakaviana zay midonany raha ny fahoriana zany satria zavatra sarotra zany mamoy aina zany a ary ny aina tsy an'olombelona fa n'Andriamanitra. Manaraka an'izay ozy anao hoe milamina anareo samanahoana voalohany aloha tsy misy na de ray ara mpikambana ny governemanta ny etretra hametra-pialana zany tsy marina zany manamafy an'izany eto a ary natao fiomehezana tamin'ny conseil farany a tao amin'ny governemanta ny filazana hoe hiala ihanina hiala ahoana hiala tokovy anao tsisy resisesaka an'izany ny asanay amin'ny andavanandro de toizanay satria asa efa nekeny io ary everina ho adidy amin'ny fireneny ka tsara ho fantatry ny be siny maro zay a fa tsy misy an'izany eritreritra an'izany ary manohy ny asanay ara-dalàna zay na any amin'ny ministera misy anay tsirairay avy na ao amin'ny governemanta. Etsekilan'izay nitondra fanazavana ihany koa ny tenany fa tsy misy ary tsy hisy ny fandikana lalàna ataon'ny fitondrana kehitriny amin'ny fiatrehana ny fifidianana ho avy io. Olona voafidim-bahoaka ny filoera Jaunarimampianina tamin'ny taona 2020 ary ny eken'ny vahoaka malagasy sy ny fiarahamonina iraisam-pirenena. Fifidianana madio sy eken'ny rehetra tahaka izany ihany koa no karakaraina amin'n'ity taona 2020 ity ary atao anatin'ny fanajanana lalam-panorenana tanteraka izany. Za aloha dia ohatrany hoe tsy maniry intsony a hoe ny fireneko a dia mbola tsy hoe alternance demokratika na ny fandimbiasam-pahefana ara-pomba demokratika no hisy eto. Efa zava-dehibe nisy tamina lanina filoha hery ra Jaunarimampianina ary nisiny zany famindram-pahefana zany tamin'ny filohan'ny tetezamita tamin'ny fotoanandrina tsy nisy raha latsaka kanefa zao izy ohatrany misy manana eritreritra te hanao an'izany zao ny mahagaga ny filoham-pirenena hery ra Jaunarimampianina de mazava fa ekeny rehetra fa fifidianana mangarahara ny ekeny rehetra no nahalany azy ary ny ekeny firaisam-be iraisam-pirenena izy koa de manaiky ny hampiatra ny lalàm-panorenana zay manery azy raha ilatsaka ndray mandeha izy hoe roa volana mialoha ny premier tour de ametra-pialana raha atao ny compte côte bortra fa mbola tsy anjara tsy anjaraka moa no mametraka an'izay fa seni no miproposé amin'ny gouvernement de gouvernement mamoaka azy zay ny tena fipetrany efa tsy elany zany fotoana zany ake ny fotoana ametraha ny filoham-pirenena hery ra Jaunarimampianina raha ilatsaka izy dia raha amin'ny lalàm-panorenana angamba amin'ny efatra efa bolana dimy volana eo sisa tsy ampy dimy volana ntsony angamba raha fandinihako azy ka inona ary ny tena tsy tanty am'le izy inona ny tsy andrasana an'izay fa lasa le firenena tsika efa marefo amin'ny ara-toekarena de vao maika hitsiko andre mandeha zao.
sinanadino ny tondra fanazavana momba ireo lalam-pifidianana izay mampisy disadisa amin'izao fotoana izao ihany koa ny tenany. Tsy hoe ho tombontsoan'olombitso izy no nananganana ireo lalam-pifidianana ireo, fa ho tombontsoany be sy ny maro. Firosonana amin'ny tena demokrasia sy ny tantan-dalàna arak'izany no nampidirana andininy vaovao ao amin'izay lalàna ifehin'ny fifidianana izay. Isan'izany ny famerana ny fampiasam-bolan'ny antoko politika amin'ny fampelezan-kevitra. Ny vola ampiasaina io nge tsy de misy zavatra fanaraha-maso manahoana loatra e, fa ohatra fotsiny hoe olona tsotra anao a, tampotampoka eo anao mahita 10 million de dollars. 10 million de dollars zany firy zany raha FMG zany 150 milliards FMG de tsogaka ve ny olona aveza aveza ty? Mba tsara mba milaza fotsiny ianao hoe reto ny fidiram-bolako de reto ny nampiasako azy. Zany de adina amin'ny famotsim-bola, zany de iadina amin'ny terrorisme, satria io terrorisme io ke ny fampidiram-bola be loatra anatin'ny firenena anakiray ny ipoirany. Ary ny fanararaotany mpanao terrorisme de fifidianana, mety olo tsy ho lany akory fantany fa tsy ho lany no milatsaka, nefa iny olo iny andefasam-bola diso tafa ohatra de le vola diso tafa ohatra raha aveo ampiasana amin'ny terrorisme. Ohatran'izany le izy fa aza mieritreritra anareo hoe tena fifidianana fotsiny eritreritra ny sasa, sasa de milatsadatsaka fotsiny am'izao a, fa zavatra hafa ny eritreretina za tsy fifidianana zany, fa misy olo mampiasa azy avy any ivelany. Mila tsahanao a mba hahafahanay mandefa financement aminao anyreto volabe tsy tambohisana reto, mety vola avy any amin'ny drogue zany na mety vola avy amina tsy fantatra e, avy any ivelany zany le izy. Fa tsy hoe de tena ary tsy misy mihitsy filazana hoe satria ianao a tsy ratsy ny fampiasana ny volanao dia ianao zany lazaina fotsiny a titre indicatif le izy. Mety eo afara any laza hoe ny fitazanao ambolany anina dia ohatrany tsy de mety loatra fa any oriana ny fifidianana zany. Tao anatin'ny efatra taona sy tapany izay tsy nitsahatra nitondra karazana fampandrosoana sy endrika vaovao hoan'ny Madagasikara ny fitondrana ankehitriny. Atsy toy ireo fitondrana ny fandimby teo aloha izay tsy nahinjery afa-tsy ny vahaolana vonjy tavanandro, ahafahana metraka fotodrafitra sa fototra, ahafahana mitsinjo ny taranaka any aoriana ny filoha. Tsy ho tombontsoany velively izany ho ity ministra ity na ho an'ny mpikambana ao anatin'ny governemanta, fa ho an'ny malagasy rehetra amin'izao fotoana izao sy ho an'ireo taranaka any aoriana. Voalohany aloha zany a raha tena hoe tompony andraikitra ianao a, indrindra hoe filoham-pirenena zany tsy maintsy manao jery lavitra, tsy maintsy mahita lavitra ianao, fa tsy hoe ny androany ny androany ihany. Tamin'ny fitokanana ny fanitarana ny port-n'ny Toamasina de voalaza tao hoe afaka 4 taona vao vita ny ampahany asa voalohany, ary any amin'ny 24 2024 any io a hoe tena vita tanteraka. Ny président ery nge mahafantatra fa tsy hoeo izy am'izany fa tsy hoty an'izany tsony izy, raha hoe manao mandana koa izy 2023 farafahaelany, ary izy olo fatra-panaja ny lalam-panorenana tsy saha mihitsy hoe andao anao troisième mandat, tsisy an'izany. Nefa de hoe ataoko ty ho an'ny fireneko, ataoko ty haharitra ho an'ny fireneko, zay le hoe projet structurant. Kalizy le fitrandratany nio misy miteny hoe nareo zahay mandroany marary mangiry fi 2030 ny resahanareo, voalohany resahananio a de zay hoe fijerena lavitra zay, faharoan'izay a de le standard international. Amin'ny resaka firesambe iresam-pirenena am'izao fotoana zao a dia karazana hoe horizon io 2030 io na ny ODD zany na ny zavatrarehetra atao ka mandainga zay ilaza hoe androany mahantra Madagasikara raha pitsy sandratra. Tsy nanadininy ny antso amin'ny fitonian'ny vahoaka malagasy ihany koa ny mpikambana ao anatin'ny governemanta ity, mitaky fandraisana raikitra ho an'ny mpanao politika rehetra ihany koa ny tenany tao anatin'izany.
Alafu mabawafa kusa injai cha tutu saumar ni fivzan ni filoni bromar cha itar kia ni filan kevchambuni miazni demokrasi sini tantandalana na H nani HCDDED lani pika mwanandi cha izan i Pierre le Noble horinzede miyanti dipitunjan amni afangatuava ni filon pirenina ni tena ni halatika ni antipinzai. Taurini dit Matsakane Zemanangram ni fumba officiel ni au Conseil de la défense de la démocratie et de l'état de droit. Den vulvulu an irupkiama na umalzuma harna ditezani. Nu nanovana ni fivdiana na harna alani ufluwa ni bromarcha ni Pierre le Noble anavuni. Aja katifam tamavau avorainai. Paitantara antena ni arniufa na manuka na mubani lalana mkasike ni zunulbella. Manatakefa mubani fivdiana na yankiu nu izi efafkiama na tomni KMF knue. Tamni tona sivya mpalpulu ha yankiu pikiama na tomni komit pitantara ni vugvukmena. Ratsa ivina tamin'ny volana martsa teo no nivoaka ny didim-panjakana manendry ireo mpikambana ao amin'n'ity rafitra ity ny HCDDED izay andrim-panjakana voarakitra ao anatin'ny lapanorenana tafiditra ao anatin'ny asa ataon'izy ireo ny manara-maso ny fitandrovana ny demokrasia ny tany tandalàna ny fahaizanytantana na eo amin'ny fanjakana na eo amin'ny sehatra tsy miankina. Miisa sivy ny mpikambana ao anatin'ity andrim-panjakana ity. Voafidy taorian' ity fiodiana omaly ity ihany koa ho filoha lefitra mpikambana ao amin'ny HCDDED avy amin'ny olafitry ny mpisolovava i Roland Ravelotra Lamba. Iro andidony kosa no ampapaka teny avy amin'ny olafitry ny mpanao gazety. Etsy ankilany anafainganana ihany koa ny fametrahana ny haute cour de justice ny fisian'ity HCDDED ity. Eo amin'ny lafiny toekareny hatratra ny tanjona tamin'ny fepetra noraisina ny fehezana ny vidim-basy manerana nosy ho ny ministry ny varotra sy ny fanjifana Shabani Nourdine na ny eto andrenivohitra na any amin'ireo faritra izay isa nahitana vidim-bary ambony indrindra hatramin'ny farany taona teo efa nahitana fidinany avokoa ankehitriny. Tsy nisy intsony ny fisondrotany vidim-basy na dia mbola ao anatiny maintsoaritra azy isika amin'izao fotoana izao. Mitovy izany na ho an'ny varina farana na ny vokabary avy eto antoerana ho an'ny taolany azo izay nanaovany ministry ny varotra sy ny fanjifana fitsidihana ny farany herinandro teo efa milatsaka eo amin'ny efajato ariary ny vidiny vary iray kapoaka ankehitriny zato ka tsy latsaky ny enjato ariary izany tamin'ny farany taona fito ambin'ny folo sy roa arivo taoiny. Arantsika ny fanampana zavana mandany eto an-tsena eto Fort Dauphin ny tenanay amin'izao fotoana izao satria ny fantatsiny ity dia anisan'ny lafo indrindra ny vary teo aloha araka ny hita manko izany raha tany hatrany amin'nyeninjato ny kapobary tamin'ireny volana novambra desambra ireny dia izao hitantsika eto an-tsena amin'izao fotoana izao efajato ny kapobary eto Fort Dauphin. Izany midika fa matoa midina ny vary be da be ihany koa ny entana eny an-tsena izany hoe idisy be da be miezaka amin'ny alalan'ny ministeran'ny varotra indrindra indrindra ary izao ary tsy eto Fort Dauphin ihany fa eran'ny Madagasikara dia rakotra vary daholo ary midina daholo. Hitanareo angamba efa tena hoe eran'ny Madagasikara satria izay no ezaka ny ampanantenainay hoe tsy maintsy midina ny vary na dia maintsy ho arytsika manerana ny nosy. Izany koa no antsika amin'ny sendredvety ato anatin'ireto dokavarotra izeto. Canal 720 dia manolotra ho anao fambolena, fiompiana, jomo valo ambin'ny folo sy roa arivo. Na hetsika koa avy ambe, ihaona ny mpamokatra sy ny mpanjifa mivantana alohizan-danja ny karazam-bokatra malagasy. Eny am'vilage foaran'ny tapenaka manompamboly ary mpiompy na orinasa mpamokatra na mpanodina vokatra azo avy amin'ny fambolena sy ny fiompiana na mpamatsy fitaovam-pamokarana na matianina ny fikarakarana manokana ny fambolena sy ny biby fiompy toy ny sakafo zesty aprovandy fitsaboana sy ny sisa na koa fitiambanana matianina ny fikarakarana sy ny fampiroboroboana ny sehatra famokarana sy ny tontolo ambanivohitra mandraisanjara amin'io varotra fampiratin'io raha tianao ivelatra bibekoa amin'ny sehatra misy anao enao fa misokatra amin'ny fisoratana anarana malakilaky fa voafetra ny toerany e. Raha mila fanazavana fanampina antsoy ny larana 0341 0 80 30 na ny 0341 0 85 81 na ny 0341 0 85 68.
tous les passionnés de K-pop, les nouveaux arrivages sont maintenant disponibles chez Eyeshop. Trousse, sac à dos, portefeuille, cache-pouche, casque, collier, bracelet, notebook, porte-documents et encore plein d'autres. Et surtout, les hormis vont être gâtés. Alors retrouvez notre boutique au siège de Jumina Kuchan, ouvert du lundi au samedi de 8h à 17h. Contact 034 11 086 34. Eyeshop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers du K-pop. Vous êtes professionnel de la mode, de la beauté et du bien-être? Vous voulez participer à un événement entièrement dédié à vos secteurs d'activité? Canal 7 Events vous présente Mode, Beauté et Bien-être, qui se tiendra les 24, 25 et 26 mai au village Voir, Indoutapénac. Le salon totalement inédit, réunissant articles d'habillement, chaussures, accessoires, coiffures et esthétiques, produits de beauté, soins, produits bien-être, fitness, love coaching, life coaching et conseils beauté. N'hésitez pas, cet événement est fait pour vous. Réservez dès maintenant le stand de votre choix. Misaotra anao tsy misaraka amin'ny IBC atoizantsika hatrany fampahalalam-bavao. Ny toy ny hetsika teny Analakely nanomboka androany dia nasiana mpanakanto nifalifaly izay mpanao fihetsiketsehana teny antoerana. Mpanakanto malaza maro no nisariana ny maro nentina ananafana ny fotoana teny antoerana nanomboka ny maraina hatramin'ny atolakandro teo tonga teny amin'ny fibetoerany RNM sy TVM ihany koa nisolotenan'ireo depute ny tolakandro teo nioana tamin'ny tale general ny ORTM nangataka ny ampidirana ny TVM sy ny RNM ao anatin'ny miara-manonja nanaiky moa ny tale general fa ho tanterana ao anatin'ny vavao ny hetsika rehetra tanterahan'izy ireo amin'ny faritra rehetra manerana nosy miandry ny valiteny avy amin'ny minitry ny serasera kosa ny momba ny fidirana ao amin'ny miara-manonja. Ivadika amin'ny atrangam-piaramonina isika eto sokatra misa 13 sy 15 indray notrateaky ny mpitandro filaminana tany Mahajanga ny alakamisy 26 aprily lasa teo. Voasambotra tamin'ny fotoana io ny vehivavy iray ampiandry ilay trano nitahirizana ireto biby arovana ireto. Voasambotra ny maraina teo kosa ilay tena tompony entana Clarisse Razermano mitondra ny anjinjinjay. Sokatra velona misa 13 sy 15 miampy valo hafa efa maty izay notratra tao amin'ilay trano iray tao Atsararano Mahajanga ny alakamisy tokony tamin'ny enora riva teo. Olona roa no efa voasambotra momba ity raharaha ity ankehitriny. Ny voalohany vehivavy iray 25 taona niandry ilay trano nahatratrarana ireo sokatra 100 maro izay voapaingotra ho piraitso kombakomba amin'ity raharaha ity ary voasambotra ny alakamisy teo. Androany maraina kosa notratehaka ny lehilahy iray izay tena tompon'ireo sokatra araka ny vaovao farany azo avy amin'ny zandarimarim-pirenena. Efa ao anatin'ny fanatadiana tanteraka moa izany zao ny zandarimareo Mahajanga fasika an'io sokatra tratra io tamin'ny fahenina amin'ny volana avrila teo zany izy io miarifa no misy vaovao azyny zandarika nanao ny perquisition nandeha fitavana trano tao amin'ny fokotany fararano ambony amin'ny communauté Mahajanga. Sokatra anjatiny ny tratra teo a amin'ny kategoria atao hoe astrosenisy eo raha diapa tanatsokatra reo a 13 sy 15 zany no velona fa misy valo koa zany a maty tao hita faty. Reo sokatra reo dia nalefa any amin'ny rano signal zay miandraikitra ny ankety miaraka amin'ny zandarineri a ary reo sokatra reo zany rehefa aveo a alefa ny soalala dia misy centre ma reeduke anao zany amina centre anaovana mizy en quarantaine alohany andrefasana zay any anatin'ny ala.
Araka ny fanampombavao azo atrany dia avy amin'ny valanjavaboary no nakany izy ireo ireto biby ireto efa manana mpamatsy amin'izany izy ireo raha tsy ahivina tranga faharoa izao natratrarana ny trondro vaventy amin'ny fandrarahana tsy ara-dalàna amin'ny resaka sokatra tamin'ity volana aprily ity ny 10 aprily teo sokatra miisa 76 rayal no tratra no tahirizina tamin'ny trano lehibe iray tao Betsinjaka Itoliary faharoa olona 3 no voapaingotra tamin'izany ary efa nidoboka amponja avokoa ankehitriny. Manoloana ny korontana misy eto amin'ny firenena, maro ireo olona manaroatra manao ny asa ratsiny ka mandroba sy manafika indrindra fa ireo hampanao alabotry sy mpangaro paosy. Hatramin'ny sabotsy 20 aprily ny androany korontana teto amintsika, olona manodidina ny 25 no efa voasambotra noho izay fanararaotana izay iray hafa maty vokatry ny fifandonana atao amin'ireo jiolahy sy ny mpitandro filaminana. Efa nanao fampilazana ny avy ao anivo ny polisy firenena fa tsitsitsy manoloana ny fanararaotana ataon'ireo tsy mataotody eto amin'ny firenena ka mikasa ny androba sy anaroatra amin'ny korontana misy eto amintsika. Miampoana Andrianjalala no manana faradidina. Maro ireo olona no manararaotra izao korontana misy eto amin'ny firenena izao ary manohy ny asa ratsiny. Omaly ohatra, jiolahy miisa 6 mirongo fitaovam-piadiana no tonga nanafika fianakaviana iray teny Ankoraotra. Manoloana ny savorovoro politika eto amintsika nefa, miasan'ireo manalina ny mpitandro filaminana miaro ny vahoaka ka mora ho azy ireo ny nandrava ity fanafiana ity na dia nisy aza ny fifandonana teo amin'ireo tonta ary nahalavo ny iray tamin'ireo jiolahy izany. Tafatsoaka kosa ny efatra ary naratra ny balan'ny mpitandro filaminana ny iray natratrarina basy misy aroa ihany koa ireo jiolahy ireo. Latany mandiny tonga ny polisy dia izay nahatonga azy ireo nandeha tsoaka tao ohatra dia avy eo moa izay tsy nijesy tonga dia nidinay trano dia tsy nesika tao an-trano tsony tsy hainay izay zavatra nitranga tany ivelany tany fa izay teo fanesika tamin'ny polisy tany zareo misy koa basenay fa izay tsy nivoaka mihitsyny raha tsy efa tena misy olotsotra fa zanay no voaka mivoary raha tena efa vita zany tantara izay vao mivoaka izay. Ankoatra izay, mpangaro paosy mpanao alabotry miisa 5 ihany koa no saron'ny polisy hatrany teny amin'ny manodidina Analakely. Araka ny fanadidiana natao, mbola tsy ampitoana ny rota amin'izy ireo ary vehivavy ny iray amin'izany. Vokatry ny fanamafisana ny fitandronany filaminana hatrany moa no nahazoana izao vokatra izao ary anisan'ny fomba natratrarana azy ireo ny fandefasana polisy manao fanamiana sivily mandehandeha ny rehetra eny. Raha tsy hivina ny sabotsy teo fotsiny ohatra, tafakatra 23 ireo voasambotry ny mpitandro filaminana saika androba ireo magazin lehibe teo Behoririka Sorano Analakely ary ireo andian'olona nandoro sy ny tondra kodiaran'ilay fiara tsy mataodalana nitsoaka teo Analakely. Nanamafy hatrany ny avy ao anivo ny mpitandro filaminana manoloana ireo mbola nararaotra izao savorovoro amin'ny firenena izao fa ho mafy ny fiambenana ny tanàna ary tsy hisangy amin'ireo tsy manara-dalàna eto amin'ny firenena ny mpitandro filaminana. Ivernakely amin'ny lafiny toekarena isika tanora mandidiny 4 isan-taona no navita fianarana eto amintsika. Manoloana io isa io sy ny tsy fampinitsina ny asa vaaolana amin'ny sokatra ny fanokafana eo an'asa mba avolenta kokoa izany isy ny fifaninanana izay atao any Majanga izay nanomboka ho maly 7 hatramin'ny 25 aprily ho avy izao fifaninanana izay miantoka mifantoka amin'ny fananganana orinasa eto amintsika. Ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miakatra no isany mikarakara ny hetsika. Mpampionina Andrianjalala hatrany. Manoloana ny tanjona amin'ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina indrindra fa eo amin'ny sehatry ny fandraharahana eto amintsika izay tafiditra ao anatin'ny vihinany filoha amin'ny fisandratana 25 anisan'ny fototra tongavana amin'izany ny fampirosiana ireo tanora nangana orinasa izay efa hita ho betsaka amin'izao fotoana izao. Ho any avy eo amin'ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina ny tanora sy ny vehivavy no tokony omena sehatra betsaka eo amin'n'ity sehatry ny fandraharahana ity. Nahoana no hoan'ny vehivavy sy ny tanora? Ny vehivavy sy ny tanora dia azo lazaina ihany hoe groupe vulnérable zany amin'io resaka fahazahoana asa io. Fantatrantsika fa raha ny structure ekonomika antsika amin'izao fotoana izao mbola tsy ampy loatra zany ananan'ireo tanora rehetrarehetrarehetra zay mivoaka fianarana na mbola tsy mivoaka fianarana zany a asa zany a ma hoe industrie secteur privé no endriketana dia miara-miasa be dia be mihitsiny tao anatin'ny
ataoko hoe telo taona efa taona zay ny tena nanomboka niara-niasa tamin'ireo mpiantsehitra mazoto amin'ny fampiroboroboana fandrarana zay ny ministera. Araka izany, misy ny hetsika izay tohanan'izy ireo izay nanomboka omaly tany Mahajanga, hetsika izay iandraisan'ireo tanora maro anjara amin'ny fifaninanana ara-kevitra amin'ny fananganana orinasa. Tanora maro no efa nahavita nanangana orinasa ara-dalàna nandritra ny hetsika vita tany aloha ary nahazo fanampiana niaraka tamin'ireo mpiara-mombonantoka. Mazoto ny tanora, manana hevitra ny tanora, mahay ny malagasy, mavitsika ny tanora ary maromaro izy ireo dia justement hoe tremplin androsoana, ampandrosoana ny tanora hoe avela amiratra. Amelana ny tanora amiratra izany ao anatin'ny sehatry ny fandrarahana. Ho fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina no antony nanentanana ireo tanora nandray anjara sy ny fahabetsahana izy ireo, indrindra fa ho an'ireo nahavita fianarana ka manana hevitra amin'ny fananganana orinasa. Tsy misy irery anefa izy ireo ary miisa 20 mahery ireo manampy sy mampianatra azy ireo mandritra ity hetsika ity. Vaovao mifandray amin'ny fanatsarana ny tolotra ho an'ny mpanjifa eo amin'ny herinaratra. Hoasimpanavaozana ny fanatsarana ny poste de dispatchina d'électricité na ny fitoerana fibaikona amin'ny izarana ny herinaratra eto amintsika amin'ireo tambazotra iraisana Antananarivo. Rehefa vita ny fanatsarana dia hiena ny fahatapahan-jiro amin'ny ankapobeny eto Antananarivo ary hita avy hatrany amin'ny alalan'ity fitaovana ity ireo toerana izay mety misy fahatapahana tsinahy ka ho aingana manaraka izay ny fanamboarana. Anisy moa ny fitidian'ny banky sampirenena sy ny orinasa JIRAMA tany amin'ny toerana tany ity herinandro ity. Ny antsipiana izay tamin'ny taona 1877 no nanamboarana ity fitaovana ity farany ary tamin'ny taona 1877 no nampiana izany. Azo lazaina fa isan'ny fitaovana antitra indrindra ity amin'izao. Ity fitaovana ity anefa no miantoka ny fibaikoana sy ny fijerena ireo zava-mitranga amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo. Tsika ny salle de contrôle na dispatchina ny ambomanambola. Hitanareo eto dia ny fikomandena sy fijerevana ny zavatra mitranga eo amin'ny réseau ny JIRAMA amin'ny besoin interconnecté, zany hoe miala avy any Mandraka maramatongana Antsirabe dia ireo centrale hydroélectrique sy ireo centrale thermique hitanareo etoreto ary atoato dia ny centrale solaire zay ivoaka any Vatolampy. Avy eto zany no commandena andeha izy hoe raha ohatra ka mila puissance ambonimbony tsika na mila manala puissance hafa tsika dia avy eto daholo nanaovana an'izany toreto zany. Dia izy ity zany tamin'ny 1978 no namboarina dia tamin'ny 82 no nampiana kely dia hatramin'izay a dia mbola io izy io. Anisan'ny dispatchina farany antitra indrindra ambonin'ny tany angamba izy raha azo mazaina satria amin'ny fotoana izao hoanina fa mbola tena miasa sady robuste tsara mihitsy manaprofo zany ny tena fahaizan'le mpiara-miasa amintsika amin'ny JIRAMA maîtrise an'ny teknôlôjia nandeha antitra azy. Hoezahna ho fitaina amin'ny farany taona 1900 ity fanamboarana ity ny vahoaka no hianika ny tombontsoa amin'ny fahavitana ity fitaovana ity. Hiena ny fahatapahan-jiro ary ho hita aingana ireo faritra izay ahitana fahatapahana tsinahy ka ahafahana midina mama ny olana eny fotsiny. Ka ny zavatra mahatsara ny tony ho vita ia tokony miena ireny fahatapahana ankapobeny zay misy Antananarivo ary koa ahafahan'ireo mpamokatra herinaratra individuel amin'ny masoandro mampiditra ny excédent aty amin'ny réseaunay. Rehefa vita ny fanamboarana an'ity zay tokony ataonay alohan'ny farany 2019 miaraka amin'ny banky mondialy. Ankoatra izay dia isy ny birao hahafahana amina hamaso sy mibaiko izay ho aparitaka tahakany eny amin'ny faritra 67 hektara ohatra izay ibaikony eo amin'ny manodidina ny eny Anosizato ary ny eny Itaosy ihany koa. Manampy izay hatetika asa-pagaoza izay ny hiarahana amin'ny mpiara-miombonantoka amin'ny fanatsarana ny fitsinjarana ny herinaratra amin'ny fokontany isanisany. Raha tsy ahivina vola $5,000 tapitrisa dolara no vola natotony banky iraisam-pirenena tamin'izany nanomboka ny taona 1900 tafiditra ao anatin'ny fanovana eo anivon'ny JIRAMA amin'izany ny fiampitana tsikelikely amin'ny fampiasana ny angovo azo avozina, eo ihany koa ny fampiasana ny menaka mavesatra hanoloana ny gazoal.
Ny tetika sapagaoza izay hitondra any amin'ny fampidirana ny compteur intelligent ho an'ireo mpanjifa lehibe izay efa andalana ankehitriny. Ireo rehetra ireo izay natao hanatsarana ny tolotra omenan'ny mpanjifa sy ampianana ny fahatapahan-jiro eto Antananarivo. Eo amin'ny lafim-bavahoa sosialy sy manoloana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny boky sy ny zon'ny mpanoratra izay nankalazaina nandritra ity herinandro ity efa miroso amin'ny famadihana ny boky ho azo vakiana amin'ny solosaina ny ankamaroan'ny toerana famakiana boky eto antsika. Mifampiankina amin'ny fisian'ny mpanoratra ny fanovozam-pahalalana ho an'ireo mpianatra ary tokony omena lanja ny hatranin'ny boky. Miankina amin'ireo mpamaky ihany koa nefa ny asa soratra sy ny indostrian'ny boky eto antsika izay nambara ny talehin'ny tranombokim-pirenena. Nivon'ny sekoly kosa manampy ny ankizy amin'ny fikaroana na ny fanamafisana ny zavatra azo tany an-dakilasy ny famakiana boky ary tena ilain'izy ireo izany. Harantsika ny fanadidiny mampiona Andrianjalala. Anisan'ireo toko telo mahamasana andro ny literatiora ny mpanoratra ny asa soratra ary ny mpamaky. Antanatohatra farany ny toerana famakiana boky raha eo amin'ny sehatry ny asa soratra saingy manana anjara asa lehibe amin'ny fampandrosoana ny asa soratra ny mpamaky. Ankoatra izay, misy hatrany ny fanatsarana eo amin'ity sehatra ity ireo an'ny etsemitrambokim-pirenena no resahina toy ny famadihana ny boky ho lasa azo vakiana amin'ny solosaina ohatra. Dia mandray ny olona ireo dia misarika ny olona amin'ny fomba rehetra mihitsy hoe ty vaky ty. Manaraka ny vaky ty dia mazava ho avy zany fa ny vaky boky satria ny vaky boky ny boky dia feno kokoa ny fahitanay azy ny voatoakikevitra anatin'ny boky fa tsy tahaka ny hita amin'ny gazety ohatra tsy fony fa mampalalam-bo avao ny gazety. Ny anjaranay dia mampahalala toroay na vaovao feno amin'ny alalan'ny boky. Atramin'izay ny tranombokim-pirenena dia mitoetra anatin'ny fampiasana amin'ny kirakira tanana, izany hoe tsy mampiasa solosaina zay a fa noho ny fitaovana teo ampelatanana dia ny kirakira tanana ihany no mampiasaina teto. Kanefa ny tsy afaka miala amin'ny foronan'ny teknôlôjia ny tranombokim-pirenena tahaka ny tranombokim-pirenena maneran-tany. Angamba tsy dia fandrafetan'andro fa eo ampanaovana ny ilay tambazotra na hoe réseau zisika fitenitsika amin'izao fotoana mahay ny informatika dia manao an'izay réseau zay zao zahay ato amin'ny tranomboky. Tsy afaka misaraka ireo na amin'ny fikaroana na amin'ny fanovozam-pahalalana. Anisan'izany ny mpianatra ho an'ity sekoly iray ity izao vao navaozina ny toerana famakiana boky ary maro ireo tanora no liana amin'izany. Misaraka izany ny lamina apetraka handaminana sy andrindrana ny fomba famakiana boky ao an-toerana. Dia misy karazany telo ny fomba azahoana mamaky ny boky ato aminay. Misy ny atao hoe pré à domicile hoentin'ny ankizy mody, dia misy a ny pré sur place a, dia misy ny pré en classe. Dia pré en classe zany a ny mpampianatra no misafidy an'ilay boky a, dia pré sur place indray a ohatra ilay ankizy manao devoir dia mikaroka any anaty boky, dia mikaroka any anaty boky izy dia ato aminay izy manao an'ilay pré sur place. Pré à domicile na matetika ilay roman ireny izany no entin'ny ankizy mody dia misy boky fianarana ihany. Rehefa akaiky fotoam-panadinana tahaka izao maro ireo ankizy tonga mamaky boky izany nambaran'ireo mpanabe mpiandraikitra ny boky hatrany. Ankoatra izay, anisan'ny fanampiana ireo ankizy ihany koa ny fametrahana ny internet any amin'ireny efitrano famakiana boky ireny. Ary tena mitombo ny toan'ny ankizy mamaky boky ato rehefa hoe troisième sy deuxième trimestre. Matetika ny tena hitanay a ny seconde, classe de seconde sy ny classe de terminale, fa classe de première misy ihany fa azo isana izany par rapport amin'ny seconde sy terminale. Maro ny hetsika nandritra ity herinandro mahakasika ny boky sy ny asa soratra eto andrenivohitra ity. Ny tetsy ampiafiloatra nisy ny fampiratiana mombamomba ireo mpanoratra malagasy nalaza teto ary mpianatra maro tonga nitsidika izany. Ireo ankizy hiatrika fanadina no tonga maro ateny antoerana. Hitsinkinana izay ny farana omaly ihany koa ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana baka eto amintsika.
Ivadika amin'ireo vavao iraisam-pirenena isika hanankalaza sy ny fety tamin'ny fahavitan'ny fionana tany Korea Atsimo omaly ireo koreana tavaratra tamin'ity androany ity. Maro ireo gazety sy haino aman-jery no nanasongadina ity fionana manana tantara ity tany an-toerana. Maro ihany koa ireo firenena no haniaraba sy nankasitraka ny fihetsika ireto filoha koreana ireto. Mbola andrasana kosa ny vokatra ho azy mandritra ny fionan'ny filoha koreana tavaratra Kim Jong-un sy ny filoha amerikana Donald Trump. Fa mialohan'ny tena isarahantsika amin'ity ala ity dia averina entina aminao ny fitaom-bitalahana faharoa amin'ny 50 izay hanoetina taminao Omaly Zoma Ndawary. Ny rabanareo manaraka hatrany ny fitaom-bitany tenako. Hozarakeo aminareo androany fa fosotra tsy mampandroso ny firenentsika ny fisin'ny tsy maty manota. Afabela fotsiny amin'ny adisoana sy eloka be vavana taony ny olona sasany toy ny mpitondra, ny mpitantana, ny mpanao politika sy izay miraipitapetsa amin'ny rehetra. Tsara no ahafantaran'ny vahoaka malagasy an'izany satria akaiky ny fifidianana ary misy ireo mihevitra mbola hamerina sy anoy ny fomba fanaony anoy ny asaratsiny. Raha misy ny masotsivana lehibe tokony hodinihan'ny vahoaka malagasy dia io resaka tsy maty manota io satria mihevitra ny tenany ho madio daholo ny mpisehatra politika. Tsy izay anefa ny zava-misy. Tarehimarika anankiray no omeko araka ny fanadiadiana dia tsy latsaky ny 10 miliara dolara ny arena voaroba teto Madagasikara tao anatin'ny 5 taona farany. Ao anatin'izany ny asarobidy sy ny arena akibon'ny tany. Mametraka fanontaniana foana isika hoe nahoana ny tsy mety mandroso mihitsy Madagasikara kanefa firenena manankarena. Mankaiza avokoa ny arena tokony hositrahan'ny vahoaka malagasy eo amin'ny taniny. Tsotra ny valiny, manjaka loatra ireo tsy maty manota, maty eritreritra, tsy voasazy noho ny fampiasany ny volany amin'ny kolokoly dia tsy voaheloka na minima ny tsakitsaka didim-pitsarana tsotra izao. Tsy misy valiteny ankoatr'izay ary tsy misy porofo mihoatra ny eo ambarako eo. Ny tenako dia efa mampiseho ary manamafy eto fa tsy mitsabaka amin'ny raharaham-pitsarana na dia lazaina aza fa olona akaiky ny tenako no voaroroy. Maleo tena ny fitsarana ary everiko fa tokony anao ny asany ampahamendrehana sy ampahamarinana. Raha iverina amin'ny rarana tsakabary aho izao dia efa vita ny famotorana teo anivo ny mpitandro ny filaminana ary ao anatin'ny famotorana lalina ny mpitsara amin'izao fotoana izao. Tsy izay ihany fa ny raharaha momba ny fanitsakitsahana zolombelona rehetra efa no ilazaiko ny fisin'ny dalo ambony latabatra. Tokony ho matotra ny fanadiadiana sy ny famotorana. Torak'izany ny fanondranana olona tsokosoko resahan'ny fikambanana iraisam-pirenena ady amin'ny tsy maty manota avokoa izany rehetra izany. Tsy tokony hisy intsony ireo tsy maty manota mialokaloka amin'ny famotsorakeloka sy ny fampiavanam-pirenena noho ny eloka be vava ara-politika. Amporisihako ny antoko politika sy fikambanana tahaka ireo izay mpikambana ao amin'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny zolombelona mba hitsipaka kitsirano ny fandraisana anjara ny ireo tsy maty manota amin'ny fifidianana ho avy. Tsy matahotra ny ametraka mihitsy ny haute cour de justice na ny fitsarana avo ny tenako. Nametraka olana ny fanendrena ny olona sasany ka izay no natonga ny fahatarana. Efa vonona amin'izao fotoana izao ny volavolan-dalàna ahafahana manadiady ny fananana sy arena tsy fantam-piaviana. Miandry ny parlementa amin'ny fankatoavana azy. Tsy finiavana anenjika olona manokana izany satria isaky ny tonga eny amin'ny parlementa ivolavolan-dalàna io a dia mitsangana foana ny mpomban'ireo mpitondra teo aloha milaza fa fisakanan'ny kandidany na kandida anankiray amin'ny fifidianana izany ka tsy tokony ho laniana. Avadika ho lasa resaka olo-tokana ny tokony ho fiarovana ny tompontsoam-pirenena.
tsy izay ihany raha ny lalàna no resahako fa misy ny tribonaly manokana mitsara ny fanondranana ny asarobidy tahaka ny andramena fitsarana manokana no hitsara ny kolokoly fa tsy tahaka ny teo aloha intsony tsy misaraka mantsy ny kolokoly sy ny fisiny ny tsy maty manota manana andraikitra lehibe amin'izany ny bianco ary ireo lalàna voalazako teo aloha ireo dia anampy ny samifinina amin'ny ady izay atao momba ny fanadiovana vola maloto tsy maintsy toizana ny ady amin'ny tsy maty manota ary efa nambarako fa manana fahavononana sy fahasahiana amin'izany ny filoham-pirenena filoham-pirenena dia mpitarika ihany anefa amin'izany ady izany fa isika olom-pirenena tsirairay dia tokony atsiaro tena fa manana andraikitra amin'izany izay no ametrahako ny mandrapitafindray a ho a manaraka antsika rehetra atafatreo indray ara ny fiarahantsika misaotranao miaraka aminay hatramin'ny farany ary mirary efarany herinandro mahafinaritra ho anao izay eto amin'ny fahitalavitry ny ABC velomatoa.